Fiadanan'ny Tompo Jesosy indray no tononina amintsika rehetra manaraka ny pejo finaritra mamangy antsika rehetra indray a atao anatin'ny lohahevitra. Ny lohahevitra izay horesantsika vetivety an'io indray a dia mikasika ny fanatitra tompoko. Ny fanatitra dia mivelatra be izy io. Manomboka any amin'ny testameta taloha ary mbola miteny foana aty amin'ny tontolon'ny filazantsara ny testameta vaovao izany. Fa ny zavatra horesantsika anio tsotsotra dia mikasika ny rakitra plus précisément. Hoy atao hoe ny fanatitra dia misy a naturany be da be izy io, misy ny fanatim-panorenana, ny fanatim-panokanana, ny fanatitra nonyota, ny fanatim-piravoravona, ny fanatim-pivavahana. Any amin'ny Torah daholo ny ahitantsika an'izany, ny Eksôdôsy, ny Levitikôsy, ny Nomery. Atraty amin'ny bokyn'ny mpaminany a dia ahitantsika an'izany, ohatra hoe ny fanatim-pivavahana, Ezekiela. Aty amin'ny bokyn'ny Jeremia ahitantsika ny fanatim-pisaorana, izany hoe mandalina ny bokyn'ny Torah isika. Miditra lafin'ny teolojika somary lalindalina dia mahita ny antsipriany amin'izany fanatitra isantsokajiny ihany ho tany saintsika izany. Rakitra ao anatin'ny tontolon'ny fanatitra. Ny rakitra raha lasiranabavy a dia isan'ny zavatra manatsikafina ny toetran'ny mpino a tsirairay izy io. Izany hoe izay le hoe manatsikafina izay dia toy ny hoe élément de discernement, izany hoe mamantatra amin'ny alalan'io fanatitra io a dia atsikafin'Andriamanitra tsytoa, ampahafantarin'Andriamanitra antsika ny toe-pon'ny olona tsirairay avy azy a milaza azy ompino. Averiko indray hoe amin'ny alalan'ny fanatitra ny fanatitra dia isan'ny indice izay a fanatsikafonan'Andriamanitra tsytoa, ny toe-poko sy ny toe-ponao a ny toetra-tsika tsirairay avy a izay milaza azy hompino. Raha mamaky ny filazantsara isika ny Lioka toko faraiky amby roapolo andiny voalohany hatramin'ny faefatra, ny Matio toko faharoa amby folo andiny faraiky amby efapolo a hatramin'ny faefatra amby efapolo dia haintsika tsara ny tantara mikasika an'ilay vehivavy mpitondra tena izany a haintsika ny hefiteny amin'ny fiteny malagasy anaty pahasarotana izany difficulté amin'ny efa mahatoka tena azy sy ilay mpanankarena izay nanatitra fanatitra teo amin'ny tempoly fanatazan-drakitra. Dia rehefa nanatitra fanatitra ireo karazan'olona roa ireo mpitondra tena ilay vehivavy nanatitra farantsaroa sy ilay mpanankarena izay parapôro amin'ny harenany no nitondrany a fanatitra dia nitsikafina ny toetran'ireo a olona anankiroa ireo, natsikafon'ilay fanatitra no entiny ny toe-pony izy ireo, samy mpino izy ireo a samy mpanatitra fanatitra, samy te-hiseho eo anatrehan'Andriamanitra tsytoa araka ny baiboly a Isaia toko voalohany andiny fahatelo ambe folo hoe aza mitondra fanatim-poana eo anatrehan'Andriamanitra tsytoa isika ianareo a fa fofona faventavetana eo anatrehany izany plus précisement izy any amin'ny Deuteronomy toko faha enina ambe folo andinin'ny faha enina ambe folo atao rara tsy diso a dia hoe aoka tsy hiseho foana tsy mitondra fanatitra eo anatrehany Jehovah Andriamanitra tsytoa iao Elohima isika. Dia ireto olona anankiroa ireto a mahagaga araka ny lohahevitrantsika dia hoe natsikafin'ilay fanatitra ny toe-pony ilay manany tena sy ilay mpanankarena. Ny zavatra tokony ho fantatsika sy tsapatsika dia hoe amin'ny fanatitra ataontsika dia
présent eo foana Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fietsehany sy ny fisehoany amin'ny mahatsitoa azy. Satria Andriamanitra dia toy ny hoe mila voatsiary izy, mpanatsikafona ny toetrantsika izy mba hahafahantsika mandinintena sy mandray toy ny hoe fanapaha-kevitra ao aorian'izay hoe fandiniha-tena avy amintsika izay mba hiverenantsika amin'ny lalamarina dia ny filazantsara fiainana mandrakizay izany. Dia eto amin'ity ohatra no raisintsika ity filazantsara Lioka toko faraika amby roapolo araka ny toko sy andinina nitondrantsika azy teo sy ny Matio toko faharoa ambin'ny folo dia ny mahagaga ry havana, mahagaga dia ilay mpitondra tena na dia farantsoroa fotsiny ara ny tany aminy, dia ilay fahafoizana to amin'ity mpitondra tena ity hoe ilay fananany manontolo mihitsy ilay farantsoroa fotsiny, tsy par rapport amin'ny haben'ny fananany no nitondran'ny fananany Fanatitra tahaka an'ilay ka mpanankarena, fa ilay fahafoizana tao anatiny mihitsy a na tonga an'Andriamanitra tsy tota amin'ny alalan'i Jesosy Kristy eto nankasitraka ny Fanatitra no entin'ity vehivavy a manano tena ity. Misy lesona ngeza be azo tsoahana ao anatin'izany, ary izay no natonga an'Andriamanitra tsotoa namoaka verdikta any amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andiny faharoa amby roapolo tamin'ilay zatovo milaza azo nahatandrona ny zato sy zaroa hatry ny fony kely mpanankarena, fa rehefa napetrak'Andriamanitra tsotoa ny didim-pitsarana ny verdikta any amin'ny hoe amidio ny fananao rehetra dia omeo ny malahelo fa hanana rakotra soa any an-danitra ianao, zany hoe mila tsy manana mihitsy intsony ianao en possession anao a ny mombanao rehetra tahaka n'ilay ka n'ilay vehivavy manano tena eto. Tsy mora tompoko ny manara dia an'Andriamanitra ary za en persona de monsieur posé question par rapport amin'izay fanoarana izay, averiko indray fa hoe tena mitaky zavatra ngeza be amintsika Andriamanitra tsotoa ary mampandiny tena antsika indrindra ihany koa manatsikafina ny toetrantsika amin'ny alalan'ny Fanatitra amidio ny fananana rehetra. Eto izany raha ohatra hoe ny ka misy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia hoe raha misadresse amin'ny président ny repoblika zao Andriamanitra tsotoa par rapport amin'ny Lioka 22 io dia amidio ny fananana rehetra, ny karamanao rehetra, ny lapanao, ny momba anao sy ny vady aman-janaka a hatramin'ny possession anao fahafahanao mampianatra ny zanaka a any ampitan-dranomasina, dia omeo ny malagasy rehetra, dia ho hitanao fa hanana rakitra soa fiainana mandrakizay any an-danitra ianao. Dia izay ohatra izay amin'ny s'adresse amintsika tsirairay avy hoe tsy ampahafolony fotsiny, tsy rakitra par rapport amin'ny karama fotsiny, fa raha te hisezira n'ilay rakitra any an-danitra isika dia hoe amidio selohan'izay lalàna apetrak'Andriamanitra ao anatin'ny grasy izay araka ity ka Lioka 22 ity ny tokony ho fanaterantsika Fanatitra, satria ao anatin'izay misy an'ilay toe-po tena tsikafin'Andriamanitra tsy toy mihitsy a arak'ilay fanoarana sady tranga misy fampianarana ihany koa arak'ilay Lioka toko faraika amby roapolo sy Matio toko faharoa ambin'ny folo nitondrantsika sorodalàna teo. Ny zavatra mampiome sy maha talanjona ry havana dia amin'ity resaka rakotra ity araka nefa nitondrantsika fanazavana teo hoe manatsikafina ny toetrantsika tsirairay avy izy ity,
De asa raha efa nyremarkenareo fa rehefa amin'ny vanim-potoana ny fanaterana rakotra na fanatazan-drakotra de misy ao daholo ny karaza toetra ny zanak'olombelona mpino ao anaty fiangonana. Ohatra zao hoe ny fiangonana zokiny lady voalohany sy fahefatra izay raha tsy diso a, de misy an'le fanatitra aterina eny aloha, zany hoe mitsangana ny mpino a, misy miala amin'ny dablio a, de voarindra tsara hoe ny eo afovoany aloha ny dablio anakiroa afovoany mandeha voalohany a, de avy eo mandeha indray ny dablio roa amin'ny sisiny a, dia manaraka ny any amin'ny efitra ambony a, manatitra fanatitra eny aloha. Dia tahakan'izay ihany koa ny fiverenana mamonjy dablio a fipetrahana. Fa amin'ilay hetsika hoe miala amin'ny dablio a ilay mpino makeny aloha amin'ny fanatazan-drakitra, dia ahitanao karaza pietsiketsehana re zao. Ao ireo manao atirante a, ao ireo manao a sinema, ao ireo mandeha, fa tsisy mifantoka amin'ilay rakitra aterina. Ary indrindra indrindra tsy manana pensée fisainana sy fieritreretana akory hoe hiconquérir an'ilay royaume céleste oro. Anefa raha namaky an'ilay Lioka toko fahavalo ambin'ny folo isika dia nisy balansa napetraka Andriamanitra tsara hoe ampidio ny fanananareo rehetra, dia ho hitanao fa anana rakitra soa any an-danitra ianao. Amin'ity resaka rakotra ity ihany koa le nylazaintsika teo a, ohatra nyraisintsika teo hoe misy ny rakotra aterina eny aloha, dia ahitantsika karazan'olona mirepere olotiana fotsiny izy ao anatin'io rakotra mise déplacé io, hoe ah metimety ny fiakanjo ny ana ianina kosa mahafatifaty, nandalo tamin'izany daholy, nandalo tamin'izany daholy. Aza mandainga fa nandalo tamin'izany daholy. Jerijery izay mety olotiana sy izay mety ahafahana manarinary di tsy misy mifantoka amin'ny resaka salo. Ka ny anton'ny pioba dia ny mba hahatonga saina antsika any amin'ny fiangonana zandra indray moa dia etaetanina tsara mihitsy ilay hira hoe mandroso Jesosy tonga soa ianao, atao mihitsy zany fantenana izay hira tsara ahafahan'ny olona mientanentana tsara mitondra fanatitra ampazotoana fa tsy halaina, de ainsi de suite toy ny karazakira isan-karazany. Misy mihitsy mandi manao tsongolo batita, manao smurf, manao danse de serpent, misy vidéo an'izany a any amin'ny pejitsika any aloha any a, ilazana amintsika fa hoe mitsikafona daholo ty karaza toetra rehetrarehetra ity rehefa amin'ity resaka fanatitra ity. De tsy adinontsika ihany koa ny toe-pon'ny mpitondra fivavahana izay miasa saina be mihitsy ny ankamaroany hoe elektrisité ny charge sy ny sisa rehetra, zany hoe mikorotana kely ny ao anatin'ny saina hoe otrinona indray reny rakotra androany, de ny dekonina rehefa manisa rakotra na ny président lehilahy lehibe sy ny président vehivavy lehibe sy izay manana andraikitra rehetra ao amin'ny fiangonana voatendry ny amin'izay rehefa manisa rakotra izy, de mitaitaina ambara-pahatonga ny fotoana farany hoe izao indray ny fatrany rakotra araka ny fanisanana io. Ilazana amintsika fa hoe mitsikafina daholo ny karaza toetra tsika maolona tsika de nature humaine. Ny anton'izany re olona, ny anton'izany rehetrarehetra izany a, de satria ilay fahatokisatsika, ilay fitokisatsika, ilay assurance atao anatitsika dia mbola tsy miorina amin'ny fahafenoany ao amin'i Jesosy Kristy. Ilay toe-potsika dia mbola mizara mazava tsara hoe mamona sistema tsy maintsy arindra ny araka ny zavatra fandrindrana rehetra sy ny toe-po toe-panany toe-tsaina rehetra izay mbola fatorany zany fa tsy miorina amin'ny
antsoina hoe finoana ao anatin'ny fahafenoany. Any amin'ny asan'ny apôstôly any a dia ny eglizy primitiva rehefa natanjaka be ny fiombonana tao amin'ny mpino sy ny apôstôly a dia ny ombona ny fananany rehetra ohatra tena efa ambony be izay ary dimensiona efa tena hoe ao anatin'ilay antsoina hoe diapason unité. Ary zay miblagy a dia fantatsika rehetra ny tantara ianany asa safira fa teo no ihany tonga dia najedak'Andriamanitra. Fehiny a dia ny rakotra araka ny sujet nitondrantsika azy a dia fanatsikafonan'Andriamanitra tsy toy ny toetratsika tsirairay avy aparan'ny discernement, fa ny rakotra ihany koa dia tena isan'ny moyen afahatsika manatona an'Andriamanitra tsy toa mametraka ny plastika ao anatin'ny tontolon'ny fanatitra, ary afahatsika manana consideration a eo anatrehan'Andriamanitra tsy toa eo amin'ny maso ny iao Elohim araka ny fijery a tontolo selestialy a, fijery ny avo indrindra, fijery avy any ambony araka ilay Lioka toko faraiky ambyroapolo a ny tondrantsika fanazavana teo Matio toko faharoambin'ny folo a, dia ny tantaran'ilay vehivavy a manano tena izany. Fa raha ianao ny afatra dia mirary soa anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mampahery antsika rehetra amin'ny fanatitra hoentintsika miseho eo anatrehan'Andriamanitra tsy toa, ninninona natioran'izany fanatitra izany na fanatim-panorenana izany na fanatim-piderana izany araka ny sehony avy any amin'ny bokyn'ny Tora, fanatim-panokanana ve sa fanatim-panalamboady sa fanatim-pihavanana sa fanatim-piravoravoana sa fanatitra no niota ilay natiora n'Andriamanitra tsy toa tamin'ny alalan'ny zanan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana sa fanatim-pahamarinana sy ny sisa rehetra. Tianao Jesosy, velomatompoko.